Kasika ny GPARC andresako anareo. Ino moa ny angatahany Bianco sy inspection générale de l'État. Ny GPARC dia ara-dalàna zay le izy zay. Délibération tamin'ny andron'ny PDS siasina angamba izay no nametraka ny GPARC teto. Ary nisy appel manifestation d'intérêt ambi zany le izy dia GPARC anao zazy nisy comparaison na prestataire maromaro tamin'izay dia miainga amin'ilay principe de continuité de l'administration zay dia tonga dia ino ndraisina iny antony dia tsotra fotsiny. Tonga teto zany zay BDB le tômôbile sur cale teto amin'ity Analakely ty. Be tômôbile be teto tamin'ilay fotoana zay. Dia le izy koa apetraka le olona ny tômôbile ny amin'ny enina maraina amin'ny fito arivo voasoriny eo. Dia tsy haiko makazo fa le 4000 reny manao an'le perception l'izy teo. Tanareo fa mamlamina angamba zao Analakely amin'ny resaka parking amin'ny ankapobeny zany. Izy park ny mbola phase pilote. Zay ny tiako resahana aminareo. Mbola phase pilote io fa tsy hoe izy rehetra akory. Zany hoe Analakely zany sy le manodidina eny nataon'ny izy park amin'izao fotoana zao. Marina fa tsisy tonga lafatra mbola be dia be ny problème. Mbola be dia be ny zavatra hitsy. Fa rehefa tena mandeha tsara izy ka tapa-kevitra hitarina. Rehefa tsy mandeha izy dia voatery angalana fipetra. Fa mbola phase pilote ny izy park. Noho izany zany na le vola ampidiriny ary mbola tsy betsaka araky ny budget primitif hatramin'izay eraky ny Tananarivo fa mbola eo Analakely sy manodidina ny izy park. Nisy fotoana izy park tsy ndraisin'ny trésor ny volany. Azaveko aminareo tsara ny tena détail izy. Tsy ndraisin'ny trésor ny volany tokony alefa aty aminay zany tsy ndraisin'ny trésor. Ino ny antony? Za aloha comprendre ny trésor satria mbola metraka logiciel zany na ramaso an'ilay izy dia takin'ny trésor koa moa zany le taratasy eto maharadalana azy. Nandritry ny herintaona latsaka tsy ndraisin'ny trésor ny volany izy park. Dia voatery zany izay négocier amin'ny izy park satria zay manana problème de trésorerie. Négocier amin'ny izy park zay hoe appui zay satria vola mipetraka fotsiny. Zay ny antony fandehan'ny izy park. Ny izy park zany dia mazava be fa mazava ny fampiasana azy. Tsara tantana ny fampiasana ny volan'ny izy park. Ary versé atao amin'ny commune urbaine. Tsara ho faty lalatiana ravolomana zany. Fa mbola tsy any amin'ny trésor tsy ndraisin'ny trésor. Zay manana problème de trésorerie dia négocier zay mangataka avance zay amin'ny vola io ampiasaina an'izao. Ohatra anankiroa meko anareo ho any an-dafo zany zao zay ato anao mission extérieur. Ndresana ny compagnie aérienne eto Antananarivo tsisy mandray bon de commande na ray amin'ny trésor. Mission tsy maintsy atao. Fa be dia be nitrosana eny aminareo any. Ka midadiavinareo espèce andovana amin'ny be. Azonareo tsara mipetraka izy. Zay tsy maka bon de commande amin'ny fanjakana, tsy maka bon de commande amin'ny commune zay. Dia tsy maintsy volana any amin'ny izy park io ny ampiasainay andovana an'izany compagnie aérienne zany. Ary misy pièce mazava tsara zay zavatra zay. Satria le vola tsy avy aminay tsy adraisan'ny trésor azy fa mijanona fotsiny teo. Ka isaky ny manana problème dia mangataka amin'ny izy park anaovana an'izay. Zay ny anankiray zay. Problème anankiray tsy fantarareo koa dia zao ato aminay moa nisy trosa be. Efa presque 40 milliards d'ariary ny trosanay ato. Resahana foana fa marina io nandritra ny tetezamita sy tany aloha tany. Zay ny total ny vola. Tsy misy prestataire intsony menaky ny arany tamin'izy vao tonga teto zay na fournisseur zany na prestataire zany. Io volanay aminareo be dia be tsy azo nefa dia zay tsy ary asa aminareo intsony. Tato amin'ity commune ity zany zavatra zany. Dia voatery ny tena tsy maintsy mitady. Ary zany responsable an'izany mampandeha le commune mitady fomba ahafahan'ity commune ty mihodina. Kasika ny AVC io ohatra resako aminareo ohatra anaky fahatelo AVC io zany ange teto amintsika teto napetrahana azy. Io moa zany l'association des villes de l'océan Indien. Tao amin'ny Colbert izy natao. Colbert tsy mandray bon de commande amin'ny commune. Tsy mety mandray an'izany izy tsy fantany akory zany fa vola espèce ny tadiavana. Dia tsy maintsy minégocier amin'ny izy park ianao amin'ilay avance any amin'ny any hoe meo an'ity zay anaovanay ny PNA ny Colbert. Zany pièce zany tompoka atao aminay daholo zany ary mazava zany. Zay le cas de force majeure. Zay le dépenses obligatoires et pressantes. Tsy maintsy atao zay zavatra zay. Ka raha nangataka izy Bianco sy inspection d'État za mangataka an'izany ho avy eto aminay mihitsy mba hijery. Ahoana satria fantatra inge zany Bianco zany fa zany inge tsy organe de répression fotsiny fa manoro mampano formation manoro anay. Na ny IGE zany manoro anay fa fahafantarako azy antony fadimy efa niteny zao mercenaire politique. Zay inge ny tena avoaka ny tany fivoriany tany.
tiako avoaka risana aminareo zay. Zay zany ny antony anankiray mercenaire politique izy nitikan'izay zavatra zay dia hoe sy azahoany vola. Maika be izy zany satria tsy maintsy atao alohan'ny élection ty fa fitoriana maire ty Bianco ty, satria tsy maintsy apetraka amin'ny PDS. Za aloha mino fa mifanjakana tsy manao an'izany, président tsy manao an'izany, premier ministre tsy manao an'izany. Fa nahazo vola izy dia voatery izy zany tsy maintsy ametraka an'izay any amin'ny Bianco no an'ilay izy. Tsy mera nge mivoany amin'izany diso tanteraka ny calculany. Zay mba resahako aminareo. Zay ilay izy. Io premier ministre lehibe ny gouvernement ty manampy anay. Resahako aminareo zany satria anatin'ilay MGVM moa zany fikambanan'ilay maire les grandes villes dia nona tamin'izay problème na Tamatavy, problème de go, problème Majunga ohatranena io ampinonareo ozy izy. Fa inona ny problème nareo? Io problème mahazo antsika amin'izao fotoana zao io. Tsy misy moyen ny sasa misakana fotsiny efa mpandrosoana mba miezaka ny manao zay azo atao zay ato nefa tsy tavaavoaka mihitsy izy. Ozy izy hoe tsy misy bonne gouvernance. Za nge milaza aminareo zay nge zao mbola andomy prime mandray amin'ny décembre. Prime mampiasa alohanay amin'ny décembre. Ary zay any angamba nisan'ny commune urbaine maloha karaha mampiasa miaraka amin'ny Majunga amin'izao fotoana zao. Mbola vitanay ilay izy. Gaga mahatonga azy miteny hoe tsy misy bonne gouvernance atao aminay. Zay nge miara-miasa amin'ny Bianco, guichet unique eo ambany. Misy an'izany eo ambany eo amin'ny resaka urbanisme. Miara-miasa zay. Zay zany lesahana aminareo mba misy transparence any ataonay ato, misy bonne gouvernance ataonay ato, ary leo mavetsy ny délibération raisin'ny délibération amin'ny conseil municipal.